dia izay ihany koa no masaka azo natolotra tamin'n'ity arivariva ity ankasitrahana hatrany ianao niaraka taminay tatao anatin'ny fandarana mahery a ity ampamaranana dia tsentsy isaotra ireo namana niarana natotosan'ny fandarana namana Norbert Akotomalala nanao fanadiadiana Bosco no nakantsary Romain no nanilany sary sy feo ary Mienja no napita izany sary sy feo zany tany atokatrantsika tany a dia manome fotoana antsika manaraka indray havelo matompoko.